Raha volagniko aminao ty, azonao porofoina agny amin'ny toerana zay misy anao, agny am-piasagna, agny am-pianaragna, agny amin'ny fiarahamonigny. Antsika Malagasy rehefa hoe lasa hoe sefo zagny dia magnambony tegna, mieritreritra antsika fa hoe olo tsisy azo zay tsy azo iadivagna, zay, tsy azo atao n'inon'ino fa hoe sefo anao. Rehefa sefo zay de hoe magnambony tegna, magnambany le ambanimbaninao. Azonao porofoina ao za zay ary azonao hamarigniny ao amin'ny commentaire. Rehefa tratran'ny hoe sefo zegny anao ampiasagna hoe magnano betise, eritrereto fa mieritreritra hoe afaka asa za ty, fa rehefa tratran'ny patron anao ndraindray tsisy problème, patron-nao anie ndraindray tsy magnino aminao e, fa ilay sefo, ilay sefonao io, anao rehefa tratran'izany tena mieritreritra anao hoe afaka asa ty androany raha tratran'ny sefo, fa raha tratran'ny patron anao mbola tsy de misy atahoranao firy. Zay zegny le raha misy agny amin'ny toeram-piasagna, toerana misy fiarahamonigny jiaby agny, azonao hamarigniny zay. Fa ny sefo tompoko, io toe-tsaigna io mbola nolovaintsika tagny amin'ny Sénégal, zay le hoe Sénégal nahazo beko. Tsy io raha nandeha nikômandin'ny se- patron taminao fa anao mihitsiny zegny no mi-créer izy, magnamboatra izy ao agnatin'ny fônao, ao agnatin'ny saigninao ao ho an'lay sefo zegny. Ho antsika mpiasa moa madiniky moa ma- mahatsikaritra zegny foagna igny. Raha noho izy mba tamin'izy mpiasa madiniky mbola tsy karaha io, miara-miaigna aminao izy, zay raha zavatra misy de hiainanao, hiainany. De fa rehefa lasa sefo izy de lasa tsy mety daholo, tsy mety aby igny raha jiaby niaignana tamin'izy mbola tsy sefo igny. Fa saingy raha ohatra ka mbola averigny mpiasa madiniky izy, mbola vitany ndray mandeha izy io, fa rehefa lasa sefo izy de magnambony tegna. Hamarigno amin'ny commentaire zay raha ohatra ka marigny hitanao fa iaignanao agny amin'ny toeram-piasagnanao agny, fa raha ohatra ka tsy marigny izy de avarigninao ihany koa fa hoe tsy marigny zay. Merci.